Manolotra anao izao. Fiainana tao anatin'ny aizina. Tantara mitohy nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Ireo hamelona ny tantara, mponina, Alain, Niony, Nicole ary Gaston. Mpandray feo. Herijaona Randimbiarivelo. Mpanatontosa. Niony Ramanamisata. Tohiny. Nivo a! Nivo! Ahoana tompoko? Mba hivoaka kely eo an-davarangana akia za raha tsy misy ataon-dry aloha. Andraso kely ary madama hibata an'le laoka ao fotsiny aho a! Sao dia ritra ao manko le izy ka may eo. Mandehana re aloha ataovy e! Vetivety fotsiny e! Io. Tena mampalahelo ahy koa io madame Salohy io an! Io izany izao dia ho jamba sy tsy afaka handeha mandra-pahafatiny? Kanefa anie dia olona niadana izy e! Ny trano miezinezina, ny fiara maromaro, ny orinasa koa mbola azy mivady madiodio. Izao anefa izy tsisy taranaka handova akory raha ny fahitako azy. Kanefa anie na i ramose na i madama dia tena manana endrika amam-bika tokoa e! Oay e! Variana teto fotsiny aho kanefa miandry ahy ao izy izay. Tonga aho madama a! Hay aa! Fa hono hoa akia? Mba manao ahoana ny toe-batan-dry ity ry Nify fa tena tsy misy dikany mihitsy ange izany batan-dry ahy izany e! Madama koa izany! Maninona ahy e? Za tsy mahita izay endrik'indry. Tsy mba azoko sary an'eritreritra akory. Raha ny fieritreretako an-dry izao an, dia olona tsotra aloha voalohany. Izany? Hum. Tsapako amin'izany fitenin-dry izany mantsy raha tsy hoe mihatsara velatsihy angaha ndry? Madama koa. Vazivaziko izany fa ndry angamba vehivavy lava ranjanana e! Sady vaventy no nofosana, lava volo ary somary lavalava endrika koa e! Sa diso ve za? Madama koa ty mampimeko. Maninona e? Za aloha tsy dia tena lava fa somary fohifohy ihany e! Zany? Ary tsy dia hoe vaventy sy nifosana araka ny lazainao teo koa. Fa za aloha dia tena lava volo tokoa e! Hatreny ambany valahana ny voloko rehefa tena tsotra. Zany an! Fa raha ny hoe fahatsorana indray dia tsy afaka hilaza betsaka aho madama a! Na dia tsy mahita aza ianao dia mino aho fa tsapanao eo ihany izany. Matoky an-dry kia ary Nivo a! Tsy misy afa-tsy ndry ny namako ato ka mino aho fa azo ametrahana fitokisana tsara ndry. Aza matahotra ianao madama fa hiezaka aho. Volasoa, miakara fa tara. An! Hay ve tale? Ah! Taitra be koa. Manaja anao tale. Ary sambany ianao tratra taty an-danona toy izao androany an! Isan'andro nefa tonga aloha any am-piasana foana. Ka somary taraiky kely mihitsy aho androany fa mbola nisy zavatra tsy maintsy nataoko tao an-trano tao. Hum! Aza atao fanao ny tara fidirana toy izao fa tsy mety amin'ny asantsika izany an! Jereo ange e! Efa valo sasany izao. Tena miala tsiny re tale a! Za ary mantsy izao efa avy tany am-piasana anie e! Fa niverina nody kely aho fa nisy taratasy adino tany an-trano. Mba androany fotsiny ry ato anie ny tara fa dia aza dia sarotiny e! Aa! Za indray ry Volasoa tsy misangisangy izany raha vao resaka asa a! Ho loza mantsy ny hanjo raha maty antoka eo ny orinasantsika. Amiko a, rehefa asa dia asa ary efa fantatrao angamba izany. Eny tompoko. Zay fa tonga isika. Dia ataovy tsara ny asa an! Eny tompoko. Manahoana Salohy? Volasoa, manahoana ndry? Tsara akia! Elaela mihitsy akia ndry tsy nandalo an! Sa efa nahazo toerana dia tsy te hahalala ny namana a? Hay! Ndry koa akia dia miteniteny foana a! Ndry anie no antony nahazahoako io toerana io e! Ka nahoana no dia ho adinoiko? Ny fotoana andehanako aty akia no tsy misy a! Le vadin-dry koa hentitra be tsy azo anaovana tsirambina mihitsy e! Izany ve? Vao tara kely akia na dia hoe 15 minitra fotsiny, ha! Dia efa mimenomenona. Dia aleo aloha manaja asa e! Marina akia izany a! Za no efa kirina amin'ny mahazo ahy ka lasa krizy amin'ny tsy misy dikany fotsiny. Bruno akia ohatran'izany mihitsy amin'ny asa a! Hay ve ato Volasoa e! Manahoana Andriamatoa Tale? Salama tsara e! Nareo koa reto ohatran'ny mampime e! Mampime ahoana? Efa aty ve ry reto dia mbola tale ihany? Hatramin'izay nareo mifampiantso tamin'ny anaranareo dia izao lasa misy an'izany? Fa maninona raha mba mijanona any am-piasana ihany izany e? Ka le namanao ihany no mihafahafa eo ko. Mba fanajana kosa re izany ry izy mivady fa nareo koa izany. Ee, fa mbola tsy handeha nga ianao io? Ho tara eo indray mantsy ka hanahirana a! Efa handeha aho izao fa mba nividy kely nitsidika an'i Saloha fotsiny e! Ee, misaotra anao fa andao ary miaraka amiko fa handeha koa aho io e! Eny ary e! Zay akia ry Salohy a! Lasa aloha akia za fa mazotoa ndry a! Misaotra betsaka akia nitsidika. Veloma ndry dia mazotoa a! Eny akia, manaraka indray akia! Zay fa mazotoa ny vadiko a! Eo aloha asiako bisous kely e! Ary tena efa lavidavitra anie izany mitondra-ndry anah izany akia ry Nivo e! Tsy reraka ve ndry io? Oh! Tsy reraka izany ary madama fa aza manahy ianao a! Izao e! Apetraho amin'ny toerana azo antoka an! Dia mba ijereo ranom-boankazo sy tsakitsaky kely aloha akia ho antsika roa eto a! Sady tena midanika be nge izany hafanana izany e! Eny ary tompoko! Aleo izany ianao eto amin'ny malomaloka eto no apetrako an! Vetivety fotsiny aho fa etsy ampita etsy dia efa misy mpivarotra e! Haingana ary ndry e! Ary misy olona manantona ahy izany an! Andraso aloha fikirana mafy ity poketra ity fa sao dia mpanao sinto-mahery izany. Ô ry madama a! Tandremo fa misy olona miôdiôdy eo akaikinao io an! An? Zay e! Hay! Andriamanitra ô! Oay! Izy iny izy f'efa lasa raha vao niteny aho e! Ireto madama a! Hay! Ary fa iza ianao? Iza io madama? Tsy fantatro akia fa olona nanantona teo fotsiny io a! Aleo angamba ianao ramose miala eto mba tsy hisian'ny olana ka! Fantatrao tsara fa olona tsy salama ity akaikinao ity. Iza no mahalala raha saika hangalatra ianao io? Tsy maninona fa andeha ary aho e! Tazako fotsiny hoe ity madama ity irery no teto kanefa iny lehilahy iray manao solomaso mainty iny nihodinkodina teto dia noheveriko fa mpangalatra dia notairiko e! Miala tsiny indrindra ry izy roa vavy a! Ary aleo ary aho andeha fa mirary soa anareo e! Ie, azafady anie e! Andraso kely aloha ramose a! Fa iza marina moa izany ianao? Hay ve! Lalaina re ny anarako a! Hay! Faly mahafantatra an'i Lalaina ary e! Ny ahy kosa Salohy. Hay, faly mahalala anao. Ary izy no Nivo mpanampiko. Hum. Hitanao izao toerana misy ahy izao ka izay no mahasarotiny azy sy mampasiaka azy mafy e! Eny e! Tsy omeko tsiny izy ary diso fantatro loatra izany. Fa izay ihany angaha no iantsoanao ahy? Raha somary maika kely aho mantsy ko. Ah, eny re ry Lalaina a! Miala tsiny fa nisendoatra taminao re izay e! Aha, tsisy tsiny re. Aza diso mahatoky olona loatra ianao madama rehefa ety an-dalana aty ka! Tsy hay intsony anie izay tsara sy ratsy e! Eny akia ry Nivo a! Fa ny fahenoako an'ilay olona teo aloha dia tsy nieritreritra an'izany. Efa nisy henoko nikasoasoaka mihitsy anie tao aorianako tao vao lasa ndry e! Izany? Aa! Saingy taitra tampoka aho naheno ny feon'iny olona iny avy lavitra niteny hoe, tandremo fa misy olona eo akaikinao io. Eny e! Ka mba miteny fotsiny aho anefa tsy manendrikendrika azy akory e! Fa aleo angamba tsika hody amin'izay ry madama sao dia hidiran-doza eto ka! Sady sao koa tonga ao ramose. Ie, andao tokoa handeha ka! Hono tokoa ary tale. An? Tsy idiran'ny asa aloha ity fa tena zavatra hafa mihitsy a! Hoe ahoana e? Mba milamina tsara ihany ve ny fiainanareo sy Salohy ao e? Hum! Fa inona no mahatonga anao hanontany an'izany ry Volasoa? Aa! Tsy misy hoe inona ny antony fa mba mahaliana ahy fotsiny. Hay! Ka zao, milamina tsara ny ao ka! Ireny hitanao ireny e! Mifankatia tsara izahay sy ny vadiko. Humm, dia tsy miteraka olana aminareo ve le tsy fisian'ny zaza sy ny fahalemena ary fahajamban'ny salohy io? Ô ry Volasoa a! Efa zay aloha ny zava-misy dia atrehana. Moa tsy ianao ihany koa ve no niteny tamiko teny amin'ny hopitaly hoe efa zao ny sitrak'Andriamanitra dia ekena? Ka tena mampalahelo anie ry tale e! Na ianao na salohy. Fantatrao zao fa samy te hitaiza na ianao na izy. Izy koa mba te hahita sy afaka handeha kanefa indrisy. Hum! Ka afaka ny hanao inona ary izahay hozy izy Volasoa e! An! Izy anie ka tsy ho sitrana intsony e! Efa zao ny fiainanay dia inona indray ary ny vahaolana? Ka tsy izy irery anie ny resaka e! Fa ianao. Hum! Ianao anie ry tale olona salama sy tomady tsara e! Dia maninona? Hum! Mba lasa ihany ny saiko. Jereo, anananao na ny bika na ny endrika. Ny vola sy ny fananana. Dia ahoana hoa? Maninona anefa raha mba mijery ny hoavinao ianao e? Ny vola soa a! Tsy nampoiziko ianao mihitsy no niteny ohatran'izany amiko a! Mpinamana tsy mifankafoy nareo sy Salohy, kanefa dia sahanao ny manoro hevitra ahy toy izany? Ah, miala tsiny aloha tale raha nahatezitra anao ny teniko a! Ka tsy mety kosa izany e! Eny e, saingy mba diniho ihany e! Tena marina hoe namako akaiky Salohy kanefa ny fiainana anie tsy vitan'ny androany ihany ry tale e! Miasa ianao an, tsy sasatra. Kanefa ho an'iza ny harianao raha tsy manan-taranaka ianao? Hum, ajanony ihany izany resakao izany ka! Ary izao ny teniko aminao an, vadiko iny, nekeko teo anatrehan'Andriamanitra ary tsy hanitsakitsaka na hamadika azy izany aho n'inon'inona antony. Mazava aminao izany? Aza resahina amiko intsony izany fa mety hamoizanao ny asanao a! Eny ry tale a! Mba masiaka koa izany ny olona a! Narahanao teo. Fiainana tao anatin'ny aizina. Tantara mitohy nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Novelomin'ny mponina, Alain, Niony, Nicole ary Gaston. Nandray feo. Herijaona Randimbiarivelo. Nanatontosa. Niony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.